Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Tsara kokoa ny poziny, matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Chic Bay Fabiola, la référence de la mode africaine. Manolotra anao logité. Hevena spaghetti vita amin'ny totom-barim-bazaha natoraly nofantenana toy ireo hanipitolohan'ny mpanjaka. Mankafy ny spaghetti Evena eto am-pijerena le JT. Total vous présente le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba anareo rehetra mijery ny logité amin'izao fotoana izao ireto avy hatrany ny lohateny ho an'ity fa raika amin'ny telopolo ny volana jolay ity. Hiakatra ho 500 ariary ny saran-dalana eto andrenivohitra manomboka rahampitso hoy ny FMA na ny fitaterana mendrika an'Antananarivo. Nampitomboana ny tany arikarena teto amintsika tao anatin'ny 5 taona. Efa vaovany olona ny tsena eny ambodiny sotro taorian'ny fihetsiketsehana nataon'ireo mpivarotra omaly hoy ny lehibe ny tsena. Manodidina ny fitoetsy isa-taona ny olona maty vokatry ny tsy fahombiazan'ireo fanafody natao hiaro sy hiady amin'ny otrika aretina. Mitohy hatrany kosa ny fifanakalozana ara-barotra eo amin'ny Chine sy Madagasikara. Any ivelany dia nantsiary manokana ireo mainy afo tamin'ny herinandro lasiny ireo mponina sasany ao Athènes omaly alina. Faltavaraka aminao tompoko lasy tompoko vavy ary asaina anao anaraka ny logité hatramin'ny farany. Izay ny lohateny ho an'ny tapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa kosika iresaka ny fanatanjahantena ao anatin'ny ID Sport misy ihany koa ny hoy anao sy ny hafakely ary tsara fara no ao anatin'ny mitenteny foana. Tapany voalohany kosa ary tondrane sy Pierdine Razafindramanana ireo vaovao. Paperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Eo amin'ny lafiny politika avy hatrany dia hisokatra nomboka rahampitso ny fandraisana ny antota taratasiny kandida ho filoham-pirenena. Maromaro ireo kandida efa nanambara ampahebe maso ny firotsahany saingy tsy maintsy ho fenon'izy ireo atsakany sy andavany ireo antota taratasy takina amin'izany. Eo ankoa nefa ny antoka arabola 50 tapitrisa ariary izay arotsaka izy ireo. Mitondra ny andindiny ary ny rindrindra tahiry sy idol farakotoniaina. Manomboka rahampitso voalohany volana aogositra ary tsy hiverina raha tsy amin'ny 20 aogositra ny fanaterana ny antota taratasy filatsahako fidina ho an'ireo mikasa ho kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Masiva ny iray andraisana ny firotsahako fidina ny fandrotsahana antobola 50 tapitrisa ariary izay averina amin'ny kandida raha toka mahazo 100 amin'ny vato ny mpifaninana. Hatreto aloha kandida tsy latsaky ny folo no efa nilaza ampahebe maso vonina andray anjara amin'ity fifidianana filoham-pirenena ity. Isan'ireo efa nampahafantatra izany ny Pasteur Mayol avy amin'ny GFFM, ihany koa Patrick Rarimanana avy amin'ny Vitantsika, Dama Zafy Maleo atolotry ny fiaramientana ho valobabeny Madagasikara, Rarimanana Maminirina atolotry ny Maheva, Eliana Bezaza avy amin'ny PSD, ny mpanorina ny Afary Malagasy, Jean Nirina Rafanomezantsoa, Claude Rarivoatra avy amin'ny syndikan'ireo mpampianatra, ihany koa ny Prime Ministre teo aloha Jean-Omer Berzik sy ny Généraly Jean Ravelonarivo. Tafiditra ao anatin'ireo nanambara voalohany indrindra firotsahany ny filohan'ny antoko Tim Marc Ravalomanana. Tsy mbola nanamafy ny firotsahany kosa hatreto ny filoham-pirenena amperinasa na dia efa mandeha zany resaka ny amin'ny mety andraisany anjara amin'ireo hofidiana. Zany olona andrasan'ny olona zany ingaika mahafinaritra zany dia miteny amin'ilay olona zany fa ny zavatra rehetra
tsy tonga raha tsy amin'ny fotoana sy amin'ny androny daholo laza foana hatramin'izay fa ny filoam-pirenena dia miasa ary asa mafy ary zany mahatonga eto androany miresaka amin'ny olona foana hoe fitiava-tanindrazana satria miodina amin'izay daholo ny toetsaina ampandrosoana ny firenena ary everiko fa zay foto-kevitra lehibe hietrehantsika hietrehan'ny filoam-pirenena ny zavatra rehetra izay miseho na androany na rapitso na amin'ny avy rehetra. Ananaraka amin'ny 20 andro ireo kandida menoana ireo fepetra rehetra takina amin'izay fitrotsaha-kofidiana izay ny 20 aogositra no fantatra fa amohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny lisitra ireo kandida na feno ny masitsivana ka afaka hiatrika indray ny fampielezan-kevitry ny fifidianana ataon'ny 7 novambra izao. Lafimbavao hafa hiakatra ho 500 ariary ny sarandalana eto Andrenivohitra manomboka rampitso voalohan'ny volana aogositra. Efa nampilaza ny anondratra ny sarandalana ny avy eo amin'ny FMA na fitaterana mendrika an'Antananarivo. Nilaza mbola tsy nanapa-kevitra ny ampiatra izany kosa nefa ry zareo ao amin'ny UCTU araka ny fanazavana izay voazainy miarosorojo ravaka sy Doda Rajaonjato. Araka ny filazana hita mipetaka amin'ny fiara fitateram-bahoaka sasany eto Andrenivohitra. Isy amin'izy ireo no anondratra ny sarandalana ho 500 ariary manomboka rampitso voalohan'ny volana aogositra. Misafidy teo ny kooperativa fantatra fa ampiatra izany. Isan'izay ny kooperativa misy ny zotra 163 sy 194. Noho ny fahatsapana zany fa tena hoe misy fatiantoka lehibe ho an'ny mpikambana ao anatin'ilay izy. Dia zay ny antony ampiakarana ilay sarandalana 500 ariary manomboka ny ara-pitso. Dia tsy tokony 500 ny fiakarany fa ilay mifampitsinjo mifampijery dia hoe alolo io mety amin'ny kooperativa dia mety ihany koa amin'ny vahoaka malagasy. Tsy ny fiara-pitatitra rehetra eto Andrenivohitra nefa no ampiakatra ny sarandalana ho 500 ariary rampitso alarobia. Tsy mbola nanapa-kevitra ohatra ry zareo eo anivon'ny UCTU saingy takin'izy ireo ny tsy hanondrotana ny vidin-tsolika. Ary mbola ifampiresaka amin'ny lehiben'ny gouvernemanta ny UCTU momba ny fandoavana ny fanampiana azy ireo na ny compensation. Zareo ao amin'ny FMA no ampiakatra sarandalana manomboka rapitso fa izahay UCTU zany atreto aloha araka ny fanapahan-kevitra ny fivoriame androany dia angataka fionana amin'ny monsieur le premier ministre zany zay. Compensation nangatahanay 10 volana ou 2017 ka hatramin'ny décembre 2017. Ny compensation tonga androany nefany dia ou 2017 fotsiny. Samy manana ny heviny kosa ireo mpandeha, ao no milaza fa tsy zakan'ny fahefan'ny vahoaka ny fanondrotana ny sarandalana. Misy ihany koa nefa no tsy sarotiny saingy miandrandra tolotra tsara kalitao. Tena enjana be mihitsy ny aloha le izy tokony mba jerena ihany le fiainan'olona ka le mipetraka lavitra zao dia tsy maintsy mandeha tomobile ihany dia zay zao ny olana mihitsy. Raha le resaka frais tsy maninona zany fa le alina mihitsy fiasan'ireo zany ratsy izay kosa. Ohatra hoe zareo zao ohatra tsy feno koriny dia milaza hoe feno dia tsy mandray izy. Anahoana ary ny fiatrian'ny mponina eto Andrenivohitra izay fisondrotan'ny sarandalana rampitso izay. Ho maro be indray ve ireo isafidiny andeha tongotra? Fa eo amin'ny lafiny toe-karena hatrany dia niakatra 4.5 isanjato ny arikaren'i Madagasikara tamin'ny taona 17 sy 2000 raha toa ka 2.3 isanjato zany tamin'ny taona 13 sy 2000. Midika izany fa nahita mpitombona ny tany arikarena teto amintsika tao anatin'ny 5 taona isan'ny misongadiny io ao anatin'ny tatitra momba ny toe-karena malagasy nataon'ny banky iraisam-pirenena androany. Manintona amintsika izay tatitra izay kosa miaro sorojo ravaka sy Stefan Rakotomalala. Mihamaro toerana ary nahita mpitombona ny tany arikarena eto Madagasikara tao anatin'ny 5 taona hoy ny banky iraisam-pirenena. Raha 2.3 isanjato zany ny taona 13 sy 2000 dia lasa 4.5 isanjato tamin'ny 17 sy 2000. Tamin'ny taondasa manokana nampidi-bola betsaka tao amin'ny kitapom-bolam-panjakana ny fanondranana nikel sy ny lamba ary ny lavanila. Tena manokana ao anatin'ilay rapport ohatra ny resaka tourisme zao source na devise.
Donc afaka hoe manao promotion na tourisme dia raha ohatra ka tsy mety ny famille dia mba ny tourisme no manafitra azy resanay ao koa ohatra ny resaka hoe hitantsika tato ato tao anatin'ny telo taona angambizay miroboroby be reny resaka sous-traitance call center traitement de texte reny koa source-na devise. Tsy nahatsapanina fivoarana loatra kosa nefa ny fambolena raha ny tatitra voaray hatrany noho ny haintany sy ny rivo-doza tamin'ny 17 ny 900 ny voka-bary teto an-toerana. Sosikevitra nomen'ny banky iraisam-pirenena ny fampandraisana anjarany mponina amin'ny fampitomboana ny arkarena ka fomba iray atongavana amin'izany ny fampiasana ireny mobile banking ireny satria efa mampiasa finday ny 700 ny malagasy. Il y a en fait un projet qui a été approuvé récemment, un projet qui s'appelle Inclusion financière, de 45 millions de dollars, qui est en partenariat avec la Banque centrale et avec le ministère des Finances, et essayer d'aider à soutenir le crédit auprès des PME, pour les PME auprès du service bancaire, par une expansion de la garantie partielle de risque de Solidis. Ankoatra ny sehatry ny fampindramam-bola, mbola tokony hatsaraina eto Madagasikara ihany koa ny resaka fitaterana ary indrindra ireo sy ampiarina mampidi-bola ho an'i Madagasikara amin'ny alalan'ny fanondranana entana eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Iato vetivetsika ao anatin'ireto dokam-barotra ireto dia mitohy ihany ny vaovao samihafa aorian'izay. Mitoy ny logité ao anatin'ireo vaovao maro samihafa hatrany isika nanomboka ny faraparan'ny taona 2024 ny fanamboarana ny tranopokon'olona vaovao eny Mandrosoa Ivato ho solon'ilay tranopokon'olona izay efa simba tanteraka. Kely sisa dia ho vita izany raha araka ny tombatombana nandritra ny fitsidian'ny Andrilalaina Andriamasy sy Anjarakotono iray ny asa androany. Nanazava mikasika ity tetika asa ity raha teo ny mpitantana eny anivon'ny komina Ivato ndao arana avy hatrany. Trano Rotspeta no mba trampokon'olona teto Mandrosoa teo aloha. Trampokon'olona izay niorina ny taona 2019 ary tsy nisy fanamboarana na fanarenana mihitsy hatr'izay. Ny taona 2024 taorian'ny fampanantenana bentanan'ny Ivato dia noravana tanteraka izany mba hanorenana trampokon'olona vaovao sy manaraka ny fenitra. 520 isanjato ny aso nefa vita amin'izao fotoana. Ny maromaro kokoa dia miroso amin'ny famaraparanana ny asa ireo mpanao trano. Araka ny fanazavana nentin'ny lefitra voalohany bentanan'ny Ivato. Narodana tanteraka mihitsy ilay tranopokon'olona teo aloha dia nanangana vaovao mihitsy zany ny commune volan'ny commune Madiodio no nentina nanamboarana n'izany tranopokon'olona izany mirefy eo amin'ny 10 metatra amin'ny 30 metatra eo ny habean'izany tranopokon'olona izany ary natao raitra dia raitra ity tranopokon'olona ity dia afaka andray an'ireo hetsika karakarain'ny fokon'olona rehetra ao amin'ny fokotany Mandrosoa na ny eto amin'ny commune Ivato azo andraisana lanonana, azo ivoriana, azo andraisana atrikasa na fionana samihafa ihany koa izany tranopokon'olona izany. Hazaka olona manodidina 10% ankehitriny ity tranopokon'olona ity raha andraisana lanonana na fivoriana. Ankoatry ny trano izay novozina tanteraka dia isina toerana hijanona fiara ihany koa eo alohany ity tranopokon'olona ety Mandrosoa ity. Efa vaovao kosa ny olan'ny tsena eny ambodin'ny sotry taorian'ny fihetsiketsehana izay nataon'ireo mpivarotra omaly hoy ny lehiben'ny tsena. Tsy nisy ny fifampivarotana tsena nataon'ny komina sy ireo mpivarotra tompo-toerana manoloana ny total teo aloha ary ara-dalàna ireo mpivarotra nahazo izay alalana hivarotra izay hoy ny lehiben'ny tsena nambodin'ny sotry. Nomena toerana ahafahan'izy ireo maneho ny fitadiavana andavanandro kosa ireo mpivarotra anaty arabe ho hiatran'ny tompon'andraikitra irindra tahiry sy Dota Rajaonjato. Nolavin'ny komina tamin'ny alalan'ny lehiben'ny tsena eto ambodin'ny sotry ny fisian'ny famarotana toerana tamin'ireo mpivarotra voalaza fa tompon'ireo tsena mitsangana manoloana ny totaly eto ambodin'ny sotry. Fa azon-dalana hivarotra noho ny fafenoizy ireo taratasy ilaina rehetra nahatonga azy ireo ho afaka mivarotra ankalalana eto amin'ity toerana ity. Reto olona reto efa mampolo taona ny teo. Tsy amampolo taona moa zany fa rano za zao hery taona ny teto
dia fahareo foana hitako mivarotra teo ary nandotike izy fa ilay izy niova métallique dia manana quittance izy ohatr'izao zao mois de juillet zany hoe mandoa 30 000 ariary izy par mois any amin'ny lapan'ny tanàna ary ty avy any amin'ny lapan'ny tanàna fa tsy hoe avy eto aminay tsy nanda ny fotoana ela ny varotandreo mpivarotra amoron-dalana izay nanao fihetsiketsehana omaly ny lehibe ny tsena saingy nanamarika kosa fa noho ny fandaminan'ny commune amin'ny tsy fahafana mivarotra anaty arabe no tsy hahafahan'izy ireo mipetraka eo amin'ity toerana ity intsony ovaolana nefa nilaza ny efa nanome toerana hafa hivarotan'izy ireo ny commune tamin'ny alalan'ny lehibe ny tsena atrany ena findra amin'ny côté eo izy ny tena izy zany nitafiditra teo amin'ny 20 tao zany hoe le toeran'le tsy le olonle zany nakisaka dia napetraka eo amin'le toerana izy efa milamina le mpivarotra efa mivarotra daholo le olona rehetrarehetra moa le olona tsy ara-dalàna zany mila tsy maintsy alàna satria zay mila manadio mila malalaka ny lalana tsy sintsony ny hetsika ho an'ny androany ary efa tsy tazana teny an-toerana intsony ireo sorabaventy manohitra ny fanalana azy ireo raha tsy hiviny miteraka ny disadisa ny fananganan'ireo tsatoby mitafo hivarotany mpivarotra vitsivitsy izay niara mivarotra tamin'ireo mpivarotra sasany nalaina teo amin'ny toerany ihany eo amin'ny sehatry ny fahasalamana manodidina ny fitoetsy isan-taona ny olona maty vokatry ny tsy fahombiaza ny fanafody izay natao hiaro sy ady amin'ny otrikaretina antony maro no mahatonga ny otrikaretina anohitra n'ireo antibiotika raha ny fanadiadiana nataony glasy izay rafitra iraisam-pirenena anaramaso ny tohitra ody aina bitika dia otrikaretina 12 eo amin'izao fotoana izao no tsy andairana fanafody intsony ao anatin'ny famolavolana paikady hiatrehana sy adiana amin'izany ministera ny fahasalamam-bahoaka amin'izao fotoana izao manazava misimisy kokoa mikasika izay ary rindra tahiry Trangara-pahasalamana efa miseho maneran'izao tontolo izao ny tohitra ody aina bitika na ilay atao hoe résistance aux antimicrobiens izany hoe tsy maharo sy tsy mahatohitra intsony ny otrikaretina na ny microbe ny fanafody iray ny antibiotika no iray amin'ireo fanafody tsy mahomby amin'ny asany intsony ireo isan-taona manodidina ny fitoetsy ireo olona maty vokatry ny tsy fahombiazan'ireo fanafody ireo atahorana ny akaran'izany ho 10 tapitrisa amin'ny taona 2024 raha toka tsy misy ny fandraisana andraikitra hatreto karazana otrikaretina misy 12 izay mety hitarika aretina maro no fantatra fa isan'ireo tsy ahombiazana fanafody intsony eo amin'ny 12 eo zany no hita fa manomboka tsy matina fanafody antibiotika ny ireo microbe ireo dia mety hita miteraka areti-kibo na miteraka fanaviana miteraka gripa betsaka ny mety hoe hotratran'ilay aretina na reny hatramin'ny areti-pivalana aretina kohaka tratra sy ny sisa zany hoe zay aretina rehetra mpahazo io zany mety avy amin'ireo microbe ireo paikady entina hiadiana amin'ny tohitra ody aina bitika ny fanentanana ny rehetra ny amin'ny tokony hinanana antsakany sy andavany ireo fanafody avy amin'ny mpitsabo ohatra zao olona anankiray marary dia nomena azy ny fanafody mandritry ny antibiotika mandritry ny 7 andro ny anaovana an'ilay fitsaboana dia mihinana 2 maraina 2 atoandro izy 2 hariva dia misy fotoana izy nihinana izy ny andro voalohany ny andro faharoa izy tsy nihinana dia izay dia efa miteraka résistance an'ilay microbe dia lasa amin'ny raha mbola marary izy aorinan'io dia tsy miasa amin'ntsony ny fanafody iny ny biby ihany koa dia isa mitondra izay fanoheran'ny otrikaretin'ny fanafody izay isan'ireo efa malaza eran-tany ny fanomezana antibiotika n'ireo biby fiompy mba hitombon'izy ireo aingana ireo biby ireo anefa dia mazana ho an'ny olombelona ihany fa atao izy io eran'izao tontolo izao zany atao manino zany mampitombo ny lanjan'ilay biby antibiotika zany nampiasaina mba hampitombo ny lanjan'ilay biby aingana dia mba tsy hamparary azy koa dia efa omena ilay antibiotika na tsy marary ary ilay biby
dia iny zany no mety hiteraka résistance amin'ilay biby kanefa rehefa mihinana n'ilay biby ny olona mbelona dia mifindra amin'ilay olombelona ilay microbe izay résistant. Manatanteraka atrikasa-pirenena ho fampahafantarana sy amolavolana drafitrasa-pirenena iadina amin'ny tohitr'ody aina bitika ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mandritra ny 3 andro i Madagasikara izay efa nanao sy ny ihany koa ny fanambarana eran-tany iadina amin'ny otrikaretina satria heverina ho isan'ny vato misakana tsy ahadrarana ny tanjon'ny fampandrosoana maharitra ity tranga ity. Mahakasika ny fifandraisan'ny Madagasikara sy ny firenena sinoa izay efa miroborobo amin'izao fotoana izao dia fantatra fa ara-tantara efa hatramin'ny taonjato faharoa no nisy ny fifanankalozana ara-barotra teo amin'ny Chine sy Madagasikara. Mbola mitony mandraka ankehitriny izany ary maniry ny anitatra izany ny fitondrana sinoa araka ny fandaharana asan'ny gouvernementa sinoa izay ampitombo ny fiara-miasany amin'ireo firenena afrikanina. Antony avin'ireo mpandrahara sinoa eto amintsika amin'izao fotoana izao. Manazava misimisy kokoa ary mikasika ny antondian'izy ireo ity fanadiadiana iarahana amin'ny Andry Lalain'Andriamasy Anjara Kotonorainy ity. Mpandrahara sinoa misa 4 menada ireto mivahiny eto Madagasikara ireto. Ao anatin'ilay tetikasa amin'ny fitondrana sinoa anitatra ny fiara-miasany amin'ireo firenena afrikanina. Tetikasa izay efa nankatoavy ny firenena mikambana. Tsy miresaka varotra fa ohatra ny relation eo mitondra relation manampy projet eto misy commerce chambre commerce Madagasikara ohatra misy projet itsika malagasy fa eo mangataka fanapinina manampy financement sy technique zay ramana miasa ohatr'izao zay. La ohatra misy projet tena izy maintsy mijery misy spécialiste mijery projet vita projet mijery contrôle ahoana maity manoso maity kaneo maso tompony. Ireo mpandrahara malagasy mivona ao anatin'ny antimiran'ny varotra eto Madagasikara no niomana ny aona sy fampidinika amin'izy ireo. Efa samy mivona amin'ireo tetikasa ikaroana fiara-miasa ny andany sy ny ankilany indrindra fa isika malagasy izay namaly ny fanindrin'ireo sinoa. Raha eto amin'ny délégation zany dia misy eto resaka hôtellerie dia misy fitadiavana partenariat amin'ny sehatra rehetrarehetra zany izy zany dia misy koa resaka fanjonoana zany hoe zareo zany tena hoe large dia vao resaka teo koa ny resaka ara-kultural zany fa zareo te hanao fanakalozana amintsika sady izarany anazy izy dia tiany koa tsika koa mizara koa ny atsika koa aminazy zava-dehibe zany zay rehetra zay ho an'ny firenenantsika. 中国铁路文工团的歌手，也是我们联合国世界丝路论坛的文化传播大使。 Anomboka rahampitso ny fiaonana amin'ireo mpandrahara malagasy sy mpandrahara sinoa ireo. Fiaonana ikaroana fiara-miasa sy fijerena tetikasa iraisana eo amin'ny sehatry ny varotra sy kolontsaina. Androany kosa dia tsy amin'ny hôtel Pandor Ivato ny fametrahana tambo ofisialy ny fandarana asa ny fanjakana sinoa ho amin'ny fametrahana ny sampana ho an'ny fiara-miasa eo amin'ny Chine sy Madagasikara. Any Grèce indray kosa na tsy ary manokana ireo mainy afo tamin'iny herinandro iny ireo mponina ao Athènes omaly. Raha tsy ivona dia nahatratra 70 ireo mainy afo tao Maty tao Grèce ny alatsinainy lasa teo anjatony ihany koa ireo naratra mafy ary 520 ireo tsy mbola hita hatramin'izao fotoana izao. Des lumières pour éclairer une nuit bien sombre. Tsy mataopony ireo mponina ny zava-nitranga ny aliny alatsinainy lasa teo tao Grèce. Ravany afo mantsy ny tanàna tao Maty ary nahatratra 70 ireo maty vokatr'izay. Anjatony ihany koa ireo naratra. Na tsy ary manokana azy ireo reto olona ireto ka ny fanome fotoana teto Singidagma. Izy ireo izay mbola ao anatiny alahelo sy atezerana tanteraka. Nisy adisoa ny mpitondra mihitsy tamin'iny andro iny, nizoalazoala loatra ny afo, raha nandray andraikitra aingana mantsy ny fanjakana dia tsy ho tahaka izao ny zava-nisy, mbola velona ny olona sasany. Nijaly loatra ny Grika tamin'ity taona ity, tokony mba hifankaty amin'izay ny mponina. Marina fa mbola misy ireo tsy hita popoka amin'izao fotoana izao. Ankoatr'izay, efa eo ampanamboarana ny tanàna ny tompona andraikitra ao an-toerana. 25 personnes sont toujours portées disparues.
Any Corée avaratra indray dia tao anatin'ny volana vitsivitsy zay dia tsy nisy intsony ny fandefasana misila nataony koreana tavaratra. Amin'izao fotoana izao dia fantatra fa manamboatra fitaovam-piadiana indray izy ireo araka ny fanambaranana ny Washington Post mahatody hatrany États-Unis izany raha araka ny fanazavana hatrany. La Corée du Nord continue de fabriquer des missiles intercontinentaux. Nangina ny resaka missile taorian'ny fihaonan'ny filoha Amerikana Donald Trump tamin'ny filoha Koreana tavaratra Kim Jong-un ambolana lasa zay. Tamin'ny alatsinainy teo anefa nanambarany Washington Post fa mitoetra kosa ny fanamboarany Koreana tavaratra missile araka ny fanadiadiana nataon'izy ireo. Amin'izao fotoana missile miisa roa izay mahatody hatrany États-Unis no amboarin'izy ireo ao akaikin'ny Pyongyang. Fanamboarana izay midika ho fanohizana hatrany asa hoy ireo mpikaroka Amerikana. Raha tsy ahivina, tamin'ny 12 jona lasa teo no nanambaran'ny filoha Koreana tavaratra fa ampitsahatra ny fanamboarana sy fandefasana missile izy ireo. Andrasana araka izany ny mety ho toy ny tantara. Izay ny vaovao samihafa nentina tato anatin'ny tapany voalohany logité ireto indray ny miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa. Anisany arahanao anatin'ny zanam-pandaharana ID Sport ny vaovao naoraka tamin'ny farany herinandro lasiny ny nampiantranontsika ny fifaninana ho an'ny faritra fahafito teo amin'ny taranja basketball izay lalaovin'olo telo na ny basket 3 contre 3. Ao anatin'io ianao dia nasaina nanao hira ho an'ny vehivavy ireo sendra ny micro any logité. Ao anatin'ny hafakely dia toeram-pialana voly iray any anaty ranomasina any any Liban no entina aminao. Ireny indray izany no miandry anao anatin'izay tapany faharoa izay rijatahina sy tsara fara no miaraka aminao. Ao anatin'izay tapany faharoa izay ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ao amin'ny manaraka indray veloma doko.